Logiciel vaovao antsoina hoe gestion des ressources no ampiasaina manomboka izao eo anivon'ny sampandraraha ny fahasalamam-bahoaka. Ity logiciel vaovao ity no ahafahana manao ny tatitra rehetra momba ny asa any amin'ny ministera. Atokasa mahakasika amin'ny fiofanana amin'ny fikirakirana logiciel mahakasika ny gestion des ressources, izay no ampiasain' zareo. Zany hoe ny tanjona zany a dia ny ahafahana mahafantatra ny ressource rehetra ampiasaina eto anivon'ny faripiadidin'ny fahasalamana hoeny. Inona dao moa ilay tapitra ao anatin'ny ressource? Ohatra hoe ny materiel, ny olombelona, ny infrastructure, ny mobilier sy ny sisa isan-karazany a tafiditra ao anatin'ilay ressource daholo. Ny fisina telefôny, rano hoe jiro hoe sansisa, ireny zany tafiditra ao anatina ressource daholo. Dia ny ahafahana mikirakira sy mahalala amin'ny fisin'ireny ressource ireny zany ahafahana manao misa zoro ihany koa ireny ressource ireny. Fony mbola tsy nisy ny fampiasana n'ity logiciel vaovao antsoina hoe gestion des ressources ity dia hita ho mandringa ny fanaovana ny tatitra rehetra momba ny asa raha ny fanazavana. Taloha zany tsisy logiciel fahalalana zay ressource zay fa manuel fotsiny misy a, dia sarotra be satria tsy disponible le information mahakasika ny ressource, dia mandringa zany le fanapaha-kevitra mahakasika ny ressource zay. Tombony ho an'ny mpiasa ny fahasalamam-bahoaka eto Madagasikara ny fampiasana n'izany logiciel vaovao izany. Misitraka azy io avokoa ny mpiasa ny fahasalamam-bahoaka rehetra saika manerana ny Madagasikara. Efa nahavitany azy ny mpiasa ny fahasalamam-bahoaka eto amin'ny faritra boeny. Ny voankasika dia solotena telo isaky ny faritra isaky ny distrika rehetra atao anatin'ny faritra efatra moa zany ny fotosaina eto e. Neny boeny manokana efa nahavitany azy fa faritra efatra ivelany ny boeny no manatanteraka an'ilay asa eto: faritra Betsiboka, faritra Diana, faritra Melaky, faritra Bongolava. Dia ny ao amin'ny faritra Didipahasalamana ireo zany a miaraka amin'ny distrika ny tsirairay avy a miaraka amin'ny CHRR misy any amin'ny tsirairay avy a dia olona telo a isak'ireo ambaratonga andrafitra ny tamisaiko ireo. Tanteraina ao amin'ny hôpitaly Mahabibo ny atrikasa ho fampiofanana ireo mpiasa ny fahasalamam-bahoaka ny amin'ny fampiasana ny logiciel vaovao antsoina hoe gestion des ressources nanomboka ny alatsinainy hatramin'ny zoma faharoambin'ny folo ny volana mey. Ny avy eo anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ao andrenivohitry Madagasikara no tonga eto Mahajanga mampiofana ireo mpiasa ny fahasalamam-bahoaka ireo.